I Febroary. Tantara mitohy nosoratan'i Arinofy. Hovelomin'i Louise Ravelosoa, Soa Faniry, Lanja. Miaraka amin'i Fetra Sarobidy sy Christophe Rabearimanana. Mandray feo, Mamy Arivony, mandrindra ara-teknika, Aro, manatontosa, Nanja Razafindrakoto. Andro fahaefatra. Tsara akia izany rehefa nilamina ihany ny aminareo a! Tena misaotra anareo sy Mamy akia a! Tena niova mihitsy Tody. Tsara akia izany a! Dia aza miadiady intsony fa izay ange tsy ho eo foana handamina anareo e! Hum! Fa ho aiza nareo? Eny e! Mamy ve moa tsy ho eo foana? Fa ndry ho aiza ka! Ary toa ohatran'ny malemilemy be izany hoa ndry e! Fa angaha mbola tsy salama foana? Namako akia ndry ka tsy hanafina n'inon'inona amin-dry aho. Eny, eny vakio. Oay, fa taratasy avy taiza ity? Avy tany aminareo? Ie. Ilay onjam-peo tianao. Maninona tsara? Fa tokony hody hanambady amin'izay ahoana akia ndry? Fa misy fofombadin-dry izany any? Tsy misy an'izany ka. Olona vonona ny hanambady ahy fotsiny io. Tsy azoko. Hanambady an-dry fotsiny ahoana koa? Tsy ho azon-dry mihitsy izany. Dia efa fantatr'i Mamy ary ve izany ny fisian'ity taratasy ity e? Sao ary ndry mikasa ny hiteniteny an'izany ihany? Fa maninona koa? Aleo za ihany no hiteny azy rehefa tonga ny fotoanany. Hay! Ary ndry tsy salama ity, afenina azy koa izany? Tsy afenina ka. Fa mbola tsy lazaina aminy fotsiny loha. Shii! Mitovy ihany izany e! Mandreraka letsy ny ataony a! Mba efa niezaka nanontany azy ve nefa ialahy e? Inona no anontaniako azy eo amin'lah? Manan'olana ange lety iny sipa kely iny e! Ie, ohatry ny manan'olana ara-tsaina izany mihitsy izy. Izao hiara-hatory izao foana no tadiaviny. Dia inona ny olana amin'izany e? Fa tsy mety letsy izany a! Izy nefa misisika foana. Nisy fotoana izy noentiko tady aminay dia tsy nety nody rehefa nateriko. Voatery nandainga tamin'i Neny aho hoe tsy nisy bus intsony. Tena manala baraka mihitsy a! Hum. Dia niaraka ihany ve nareo? Aa. Izy tany amin'i Neny no natory. Ka elah mihitsy nge ny ohatran'ny tsy normal raha izany e! Tsy izany daholo ny fanao mifankatia e! Eny e! Rehefa ilay voalohany aloha tsy maintsy matahotra kely izay foana e! Tsisy resaka matahotra sy tsy matahotra izany e! Tsy mety izany firaisana ara-nofo mialohan'ny fanambadiana izany. Oh letia Ramamy a! Maninona? Sao dia very lafa mbola tamin'ny andron'i bebe alisany ary isika. Efa 50 taona maro nge lty ny 2000 taona e! Na dia efa taona 3000 aza maninona ka! Maninona moa fa tsy mitovy nareo? Elah mbola mitazona an'izany fitaizana tranainy be izany. Izy mba te hanao an'izay fanaon'ny olona. Ka raha tsy lamaody letsy ny fitiavana ka hoe manao an'ny fanaon'ny olona. Ka zay ny hevitr'elah, izy koa manana ny azy. Tsy misy tokony hanomezan'lah tsiny azy mihitsy izany e. Ratsy letsy izany vehivavy tsy mahatandry teny izany a. Na ratsy izy na tsara elah ihany no mahalala azy e. Tandremo fotsiny sao efa eny an-tratran'olona izy vao hanenina. Aiza koa letsy no dia ho tonga amin'izany mihitsy a. Ohatrizay. Rehefa tsy miraharaha azy ve elah tsy ho handeha izy? Ah! Ok zay aloha fa sao dia lany datahako ka! Mila mitsitsy be! Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux! Tsy maharaka mihitsy a! I Wonder le akama nandrasanao, tsy miova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doublé ny tontolo andro. Ny akama plus dia lasa 1 giga nefa 1000 ariary foana. Ny akama full kosa lasa 2 giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manakera 24 ora. Doublé ny data fa tsy. Izay fotsiny. Promo be miaraka amin'ireo tolotra Bconnect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50% raha vidiana amin'ny Orange Money. Tolotra misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxit na ao amin'ny 123.orange.mg. Waah! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Tena marary mihitsy ny lohako mieritreritra an'izany ry Neny a! Fa inona ilay mampisalasala anao? Mijoroa amin'ny hevitrao. Ka tsy hoe tody irery ange e! Fa mihevitra toa an'izany avokoa ny tanora namako rehetra. Toa tsy manome tsiny an'i Febroary ihany aho indraindray a! Fa angaha moa misy mifanome tsiny izany e? Samy manana ny heviny sy ny fombany io. Anjaranao ny mandresy lahatra azy raha tena tia azy marina ianao. Ka tsy misy resaka fandresen-dahatra izany ange izao ry Neny e! Izay eken'ny maro an'isa no manana ny rariny. Fa raha hivady nareo, anareo irery ny tokantranonareo sa an'ny maro an'isa? Vadinao irery izy sa vadin'ny maro an'isa? Aza mahatsiravina akory Neny ka! Vadin'ny maro an'isa ahoana koa ary? Ka izany ko! Toy ny hafa ny mitondra ny lohanao mantsy. Tsy hoe mitondra ny lohako izy fa tsy afaka miala amin'ny fiarahamonina isika. Misy ny fomba sy fitsipika tsy maintsy iarahana amin'ny besinimaro. Tsy hifandahatra aminao aho ry Mamy a! Zinona moa raha hifampitana aminao mpianatry ny oniversite? Bebe sy aho raha saika tsy azoko. Tsotra ihany ny ahy, tsy mety ny firaisana ara-nofo mialohan'ny fanambadiana. Ka za ange ry Neny lehilahy fa tsy vehivavy e! Dia maninona? Dia maninona ahoana fa tsy tokony hisy an'izany ko! Tsoriko aminao fa ohatry ny mahamenatra no miresaka an'izany lehilahy 21 taona mbola virjiny izany. Fa inona no mahamenatra amin'izany e? Mahamenatra ko! Tsisy resaka lehilahy sy vehivavy na resaka vanim-potoana ilay izy ry Mamy ah! Fa ho antsika kristianina dia natokana ho an'ny mpivady ihany izany. Fijangajangana izay mety ho firaisana ara-nofo mialohan'ny fanambadiana sy ivelan'ny tokantrano. Ka. Aoka aloha e! Isan'ny kofehy mamatotra ny tokantrano ny fahadiovan'ny tsirairay. Ka za nge tsy mandà ny tenin'i Neny velively e! Mila tohan-kevitra mazava tsara fotsiny aho handreseko lahatra ny febroary. Ny fomba sy ny finoana ry mamy tsy mila fandresen-dahatra be izany aa! Fantaro fotsiny fa tsy ho vazaha na rahoviana rahoviana isika. Ny vazaha na misolo vady inefatra na indimy aza tsy maninona aminy mihitsy. Ho antsika raha vao vady faharoa fotsiny aza dia efa miteraka resabe. Febroary, f'inona koa ty ataon-dry? Maninona ndry a? Bonjour aloha ndry e. Ah, bonjour. F'ity ndry tsy manao afa-tsy maillot de bain ohatran'ny eny amin'ny plage ty ko. Ohatr'izao akia no ahazoako aina. Fa nga ndry mbola tsy salama foana e? Za zao nihevitra hoe angamba ndry manembonembona ny any aminareo. Ie. Sady tsy salama no manembona ny any an-tanàna ihany koa. Fa maninona hoa raha manantona dokotera e? Aza misangy aretina akia! Sa ho eto koa ndry? Ah, ok izao akia fa aza misahirana. Zavatra hafa mihitsy no ilaiko fa tsy izany. Sao dia antsoina indray ary aloha Mamy e? Efa teo izy tamin'ny atoandro e. Dia ahoana? Efa fantany izao tsy fahasalaman-dry izao? Ntso. Efa teneniko foana ary ndry tsy hiteniteny izany aminy. Fa maninona e? Tsy azoko mihitsy ndry. Ka tsy tiako holaniana amin'izany akia ny fotoana fohy sisa mba hihaonako aminy a! Tsisy fotoana fohy fotoana fohy izany raha mitsabo tena tsara ndry fa tsy medaladala ohatran'io e! Jereo ty ndry efa me mahia kely ohatran'ny inona! Sady ohatran'ny mangana sy mavomavo izany ny hoditry ndry an! Meo aty io lambahoany mihantona eo akaikin-dry io isikinako. Eo ndry dia faly mibikabika eo fotsiny. Ty e! Ary aza ahodina aloha ilay resaka e! Fa za tsy te hiresaka an'izany e! Mba zavatra mahafinaritra resahana. Febroary ah! Mandehana aloha ndry raha tsy mahita resaka ankoatr'izany. Aleoko matory. Tena tsy hitako mihitsy izay hanaovana azy ry Tody a! Fa ohatry ny ahoana marina ny fisehoan'izany aretina izany e? Ka efa ireny noresahako taminao ireny ko! Ohatran'ireny voan-tazo vono ireny izy hoa! Sady hitako mereraka mereraka ihany. Dia efa izany ve dia tsy mbola ho entinao mankany amin'ny dokotera ihany izy fa mbola endrasana inona ihany? Efa hoe tsy mety hoa izy fa nenao koa. Mitanin'andro fotsiny hono izy dia mahazo aina. Mitanin'andro fotsiny dia mahazo aina? Eny hoa! Inona koa izao no mahataitra anao amin'izany? Amin'ny manaraka izany ho hazavaiko anao fa antsoy aloha izy izao e! Izy iza? I Febroary ve? Fa ho iza indray e! Fa iza no resahantsika teo aminao? Ok ary e, ho antsoiko izy. Inona koa ity kizitina be ity? Ah, tsy mandray mihitsy ary izy izany. Andramo antsoina foana ihany e. Hum, tena tsy mandray mihitsy izy e. Hum, soa sanatria maninomaninona rery ao an-tranony ao ary. Asa, iza no mahita an'izay any? Ka andao izy ho jerena amiko. Olona marary izany anie ry Koly e. Ndao ary e! Nefa raha tsy ao akory izy dia ahoana? Andao re a! Sady miezaka miantso ihany eny an-dalana, sao mba mandray telefaonina ihany izy. Natolotry ny. Orange. I Febroary. Tantara mitohy, nosoratan'i Arinofy. Novelomin'i Louise Ravelosoa, Soafaniry, Nanja. Niaraka tamin'i Fetra Sarobidy sy Christophe Rabearimanana. Nandray feo, Mamy Arivony. Nandrindra ara-teknika, Aro. Nanatontosa, Nanja Razafindrakoto. Mbola hitohy.